Manolotra ny Araba ho anao mpijery ny fandaharana ankariary eto amin'ny fahitalavitra MaTV a. Arabaina ianao a, nahatratra nyity sabotsy fa telo ny volana febroary 2024 ity. Tao anatin'ny fandaharana dia nanasa vahiny avy any Vakinakaratra, faritra Vakinakaratra tsika hiaraka amintsika eto amin'ny plateau a, Andriamatoa Rakotondriana Nicolas ben tanàna ny Titriva ao anaty ny distrikan'ny Betafo atao kavia kosa Andriamatoa Rakotondriana Jean de la Croix mpitarika fikambanan'ny Tantsa ao amin'ny commune Antobe ao anatin'ny distrikan'ny Betafo. Faly mandray anareo tompoko a, tonga soa eto amin'ny MaTV a na dia avy lavitra aka. Misaotra indrindra tompoko. Faly miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandarana kariary atao amin'ny MaTV, arabaina ihany koa nareo teknisianina izay mikarakara an'izao fandarana izao, dia mivafotsika rehetra. Ia, faly miarahaba ny mpiaino tsy tapaka ary mpijery ny fandarana kariary atao amin'ny MaTV. Miarahaba anareo teknisianina ihany koa, miarahaba indrindra tompoko. Ia, ato anatin'ny fandaharana dia ho jerentsika ny mahakasika ny raharaham-pirenena, ho jerena ihany koa ny mahakasika ny fitantanana ny kommuna ary ny lafiny fampandrosoana tsy adinontsika. Ary dia efa manasanao a naraka hatramin'ny farany ny fandaharana ankariary a izay fanaraka ao isaky ny sabotsy a eto amin'ny MaTV. Hanomboka ny fandaharana ary tsika hitodika voalohany a ato amin'ny Andriamatoa ben tanàna. Nisy ilay hevitra laharana fa ohatra ray ACC bara AV izay navoaka ny fitsarana avy momba lalam-panorenana manitatra ny fitoam-piasanareo izay lany mandamo zany efa tamin'ny 10 Janoary 2024 mitohy ny fitantanana ny kommuna mandra-patonga ny fifidianana manaraka. Manahoana ny fahitanareo a ben tanàna an'izay tompoko avy any Titriva? Misaotra anao indrindra nametraka amin'ny fanontaniana fa zavatra nandrasanay mihitsy mba hahafahana miresaka manazava ny olona ny raharaha toy izao satria misy diso fiheverana ny olona hoe efa lany manda efa tsy tokony hiasa intsony. Zay ny fiheveran'ny vahoaka sasatsasany zany, fa mila ho fantany hoe tsy nipetrapetrapony eo indray reo olona reo a fa lalàna ihany indray no nametraka azy eo amin'ny fitantanana. I zavatra mahafinaritra anay indrindra ny miresaka eto androany manazavan'izay. Dia zao amin'ny akapobeny zany hiatrika fifidianana moa aza atao hitondra ka ity efa nalavana le izy a, dia iverina hoe hahafaliana ho anay aloha izy amin'ny akapobeny. Zay ny anankiray hoe hiatrika fifidianana aza akana fahefana. Ny faharoa ihany ray tsy hoe raha milaza n'ity teniko faharoa ty a, tsy milaza hoe natao tao anatiny ny fataona, tsy niezaka nanao asa fampandrosoana, tsy niezaka hipasy amin'ny fifidianana ho avy ity. Izany hoe nytiako lazana zany dia ny hoe afaka mbola manomana no avinay eo anatrehan'izay fanitarana ny fitaom-piasana zay zany ny ben tanàna rehetra hatreto. Anakiroa zany zay ny avantagenay eto hoe afaka manazava amin'ny vahoaka fa lalàna indray ny mametraka anay eo, ary ny faharoa fahafahana hoe iomana mafimafy tokoa. Raha jerena manko ty fifidianana ho avy ity dia azo lazana sady hatrety am-pindoana hoe ho mafimafy ihany ny ady atrehana vokatra ireny fifidianana filoham-pirenena teo misy nanao tsy nanao, fa matoy izy nangina indray tato ato ao anatin'ny fiomanana izy zany zay. Dia zay no lazaiko eto hoe mampirisika anay iomana mafimafy tokoa zany a izao fanomezana anay tombon'andro ny tombon-dahany zao.
tombon-tany ho anay ben'ny tanàna ampirinasa zany a ty fanitarany ity de tombon-tany ho anay ahafahana miomana i raha ho fitiniko zay ny zavatra nylazaiko zay de hoe tsy mitarika akory hoe misy tsy fanarahan-dalàna eto Madagasikara raha izao ny zavatra mitranga satria efa lany tokoa ny mandà fa lalàna ihany n nametraka azy eo ndray a de mazava ho azy hoe fanarahan-dalàna ihany zany zay satria misy pitsopitso ny zavatra be deaibe eo amin'ny resaka fitantanana na firenenany tsy matsiara ny iverinay zany atreto fa ara-dalàna ity fanitarana ny tompiasana ity satria ny fifidianana rehetreto Madagasikara ny lazaina fa tsy maintsy manaraka amin'ny andro maina raha izao nefa niatrika fifidianana de ao anatin'ny fahavaratra tanteraka tsika de zay no lazako hoe manaraka lalàna io a manaraka lalam-panorenana ifanitarana io mba tsy hisin'izay hoe imenimenina tsy vitanay fampelezan-kevitra anay satria orana malama ny lalana zay no azoko ilazana azy andriamatoa rakotoniriana Jean de la Croix manana ambara ve momba an'izay tompoka ie tsy manina misaotra betsaka fa raha diniana zany moa manay any amin'ny hoe tontolo ambany vohitra any amin'ny fitiavana amaorom-pirenena ny tena ihany koa a de mety izay fantarana zay satria vao eo moa zany vita ny atao hoe fifidianana filohan'ny repoblika de rehefa vita zay a zavatra voaingana voamambolana kely teo fotsiny de hita hoe mahatsara zany a le hoe hitarina kely ny mampety azy aloha satria ny fanjakana mandamina n'izany fifidianana zany de mandahany mera raha ny fahafantaranay azy ohatra ny hoe efatra taona teo aloha zao nefa ohatra ny mety efa isy fiovana zany de dimy taona ho an'ny filoham-pirenena dimy taona ho an'ny solombavam-bahoaka iverina zany fa tami'ity taona ty a am'izao taona zao ohatra ny hoe fanakaiky kely zany fanotina de raha zao zany no hoe tapitra ny mandahany mera de akory moa atao raha hoe tena tapitra teo zany de inona fa ho sarotra fa rehefa mbanitohizana ala izy a de tsy de misy fiovana eny fa na de anyhoe fitantanana ny fotiny keo aza de mba milamina kokoa am'izay hoe tonga de nisy fampitomboana fanalavana ho an'ny mandahany mera de mahatsara zay a amin'ny fomba fijerinay a ihany koa mety zany le izy fa ny angatahanay fotsiny hoe rehefa mba mitombo kely ohatra zay ny mandahanareo mera ny fitaom-piasanareo a meza arak'izay a atao zay ana satria ho avy keo ny fifidianana de anareo mahita ny zavatra tokony hoe indrindra ny etaeta mbola afaka atao tsara zany mbola afaka atao tsara indrindra ny etaeta makasika ny any ambany vohatrany sotra petsaka zay valiteniny zay idirako mihitsy ao anatiny le hoe nisy ny lalàna napetraka amin'ny anotarana dimy taona ny fitaom-piasanareo a laniny ny antenineram-pirenena sy ny antenineran-dolona moa zany tamin'ny fivoriana rapitaona farany teo zay lalàny zay a manahoana ny fahitanao andriamatoa ben'ny tanàna n'le hoe mihitatra dimy taona ny fitaom-piasanareo rariny de rariny tokoa le izy satria fampandrosoana i fotony ny kômina ny fototry ny fampandrosoana raha eto Madagasikara de nefa ny azony natao kely indrindra ny fitaom-piasana raisiko kely ny teny namana teo hoe vao ny fidy filoham-pirenena teo ny zavatra tena tokony hivoaka zany de ny hoe ao anatin'ny vanim-potoana mifampitohy ny tokony ifanaraka reo fifidiananareo de samy miaralany mandà hoe samy dimy taona ny filoham-pirenena ny nareo be ny tanàna ny olona ihany ko ny hoe miaralany ny mandàny izy rehetrarehetra zany amin'izay fotoana zay a de tsy isy ko ny zavatra toy izao satria miaralany mandà ny mpitondra rehetra eto Madagasikara de zavatra tsara ihany zany ty nanotarana aty satria ny fitaom-piasana amin'ny mandà mitombo dimy taona sarisarin'izay sahady zany ty zavatra efa mitrahanga eto ty hoe manao fiatrahana n'le be ny tanàna rehetsy mitondra rehetsy satria kely nisany hatramin'izay
zomba mifanatsahana le izy zany. De izay no lazako hoe tsara, tsara ty fanitarana ny fitopesana, tsara ihany ko le nampitomboana an'le mandà, satria zay lazako hoe mba hitovy ny fiasana zany, hitovy ihany ko ny fifidianana. Mandrakariva moa ny avy any ambony ihany no mandeha hatramin'izay ny fifidianana, any no mandeha aloha, ny any amin'ny fototra no afara indrindra hatramin'izay. Zay ny zava-misy. De efa mampitsidika sady ahatra eto hoe raha ny fijeriko zany de ny hoe aleo jerentsika ny hoe izy mandeha aloha iny rehefa avy eo, fa ao ana raha amin'ity aloha zany mbola tsy voafaritra le tena le hoe hatramin'ny oviana, fa de hoe hatramin'ny siny ny fifidianana, lay fifidianana mbola tsy tena voafaritra ny fotoana, fa ho anareo zao tokony mba fikifiky volana eo nanampiana azy. Ahateto aloha mbola tsy fantatra na ho efabolana na ho dimy volana, fa le lazaiko hatrany am-piandohana hoe ifalianay izay homena eo, fa androngo mangataka de tsy mierina zay homena, fa izay azo eo de ifaliana de hitsinjahana. Zay le izy zany. De mahafinaritra anay io fampitomboana io a, na firy volana io a, fa milazaiko teo hoe hay efa niomana nefa nasianan'io avy mainka vonina ihany. Mandra-patonga ny fifidianana lay hoe hitarany fitopesany zareo be ny tanàna, manahoany zay hoe fandehanana mankany amin'ny fifidianana zay ho anareo olontsotra moa zany any anaty fikambanana any, efa mijerijery an'izay ihany ve nareo amin'izao vanim-potoana izao any? De mahakasika ny fifidianana be ny tanàna ye, efa amin'izao aloha zany efa maresaka e, fa maresaka eraky ny tanàna, eraky ny any fikambanana ny ataontsika ny olom-pirenena zay mba afaka manaraka ny vaovao, de efa mahafantatra fa hoe sisy indray a ny fifidianana be ny tanàna zany amin'izao atoato sy ny fifidianana solombavam-bahoaka. De zay ihany amin'ny tontolo ataontsika hoe any amin'ny tontolo ambanivohitra moa zany, de efa miandrahandra an'izay, ary eo indrindra no afantarana, satria rehefa misy moa ny fifidianana ohatra zao de anisany miandrandra na hoe mba efa manantena ihany koa, manantena ihany koa zany ny zahay ary fotony vahoaka zany hoe ahoana indray ary zany ny zavatra iseho anatin'izay rehetrarehetra zay. Zany hoe fa mipopotra ny kandida, fa mivoaka ny adversaira andreva tobentana. Efa tamin'ny taona lasa reny de efa mitranga, satria miara-mahalala hoe lany mandaza lahareo a, de efa mba manahitahitra vahoaka eny, efa mba manao asa asa eny daholo hoe manao asa soa, manao asa soa. Efa samy mezaka an'izay ireo kandida efa fatapatatra fa ifaninana amin'ny tena zany amin'izay fifidianana ho avy, efa fatapatatra eo ireo. Anisany hoe adihevitra mipetraka amin'izao lay hoe fifidianana be ny tanàna sy mpanolontsaina ampiarahana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ve sa samy andeha hitokana reo fifidianana reo ny hevitrao andeha matoa? Aleo ny ataoka viako ato indray aloha ny ataontsika teny voalohany, inona metimety aminareo, inona no alefanoa sa ampiarahana sa manahoana ny fijerinareo anazy? Ie, efa nahaino ihany sombosombony ihany moa zay amin'izay, fa mety aloha raha aminay any amin'ny hoe olom-pirenena tsotra de samy mety aby, na hoe ny be ny tanàna ny mandeha miloha na ny depute ny mandeha miloha. Reo moa zany ataontsika hoe efa mifanakaikikaiky ny fotoana ataperan'ilay fitaom-piasany a ny mandany moa zany, de samy mety daholo na ny depute na ny maire zany, tsy de olana aminay fa ny andrasanay fotsiny zany zay hoe mandeha araka ny tokony ho izy zay fifidianana zay, ary mandeha ihany koa milamina. Ny zavatra tena andrasana moa zany de hoe zay fampandrosoana zay, araka ny teny filoham-pirenena teo hoe anisan'ny todika, anisan'ny todika tanteraka ihany koa izy any amin'ny tontolo ambanivohitra. De iverinay a fa na ny solombavam-bahoaka ho lany eo na ny maire ho lany eo a de
i fandroy amin'izay ihany koa ny fampandrosoana izay hoentiny a apetrany any amin'ny tontolo ambanivohitra any amin'ny tatsaha sy ny rehetrarehetra izay mahakasika an'izay. Zay zany no heverina hoe tena zava-dehibe. Fa iny moa amin'ny mahalafi ny fifidianana azy a, le hoe ataondray andro ny maire sy ny député a mety, natao hoe mety, nefa misy ny olona moa tsy mitovy ny fahazahoan'ny olona ny hoe ty bilita ray ho an'ny député, tia bilita ray ihany koa ho an'ny maire, de mety tsy hitovy ny laharana ao anatin'ireo za raha mba fahafantaranay azy, mety tsy hitovy de mety mba samy manany anina ihany izy, mety ho sahirana sahirana ihany le olona hoe atao maire laharana tozao no atao kosena, atao amin'ny député zao no kosena. Mbola betsaka ve le olona mety hoe tsy mahay mamaky teny sy manoratra any commune anareo atobo? Misy, misy ihany zay fa vitsivitsy, fa le sary ny tena tonga de malakitra eo koa zany fijeren'ny olona fa mazava ny sary hoe ty le sary ho an'izay manao propagande, ty le sary de ohatr'izay. Fa ho anay moa zany ny ho anay a any ambanivohitra ihany koa iry araka ny teniko teny fampandrosoana tokony hifandroy foana satria izao ny filohan'ny repoblika, de olona tokony hoe mba mitovy tandemba zany raha atao tsotra hafakely le firesaka azy hoe mba mifandroy zany ohatra hoe andeha koa ny député de mba olona tena mba hoe ametraka tsara an'izay a, zotra napetraka ny filoham-pirenena zay no solombavim-bahoaka mba miverina eko mahapety, indrindra ihany koa ny maire manaraka an'izay, de zay zany tena mipetrapetraka tsara izy amin'izay raha mba fitazana azy. Satria raha vao tsy mitovy bako ireo anakitelo ireo hoe ny maire mba manany fomba hafa ny manana azy eo, ny député koa hafa ny meteritreretiny, de lasa lasa tsy mipaka tsara any aminay any amin'ny tatsaha any amin'ny fikambanana ohatra le zavatra, fa rehefa mitovy ireo a de tena hita tsara mihitsy. Ndre matobe ny tanàna ny hevitrao mahakasika an'izay, inona no fifidianana alefa aloha, inona no mety aminao amin'ny fijerinao azy hoe alefa sa alefa mitokatokana ilay fifidianana anareo be ny tanàna sy ny solombavam-bahoaka? Raha ny tombontsoa ho an'ny vahoaka aloha, tombontsoa an'ny vahoaka majinika de misaraka satria de efa resaka teo hoe le faripahalalan'ireo a mbola raha jerena mbola ambany eto Madagasikara, le fahazarana ihany koa hiatrika an'izay hoe ndray andro efa nisy ihany teto tsy tadidiko fifidianana filoham-pirenena sy fifidianana solombavam-bahoaka lay tamin'ny telo ambin'ny folo sy roa arivo efa nisy iny, fa sahirana ny olona zany ia ary raha jerena de hoe misy voafidy amin'ny parazara satria tsy voafehin'ny olona le izy de lasa parazara tsy de na ao amin'ny ilan'le olona azy zany. Ka raha ny fijeriko aloha amin'ny izahany eto de misaraka ny tsara, misaraka ny tsara, kanefa matondray ny fitondrana mametraka an'io a misy zavatra maromaro nikendrena ao anatin'izay hoe tsy haiko hoe resabola ve sa resaka inona, hoe mandany vola loatra le misaraka misaraka. Fa atsika nefa rehefa miresaka de vahoaka ny jerentsika de no ary raha ny tombontsoan'ny vahoaka de izay. Ho anay ihanyray amin'ny mampanao politika anay zany de zao ny zavatra azo avoaka ihany koa le fisarahan'io a mazava ho azy hoe iza ny tena tia ny vahoaka, le maire sa le député. Fa izao le izy rehefa atao miaraka de zao amazay ao anatin'ny atoko zany de zay député eo zany a de tsy maintsy hanosika an'iny zany loha le maire, hifanosika amin'io koa ny député, mifanosika zany le izy. Fa le safidim-bahoaka zany amin'izay ny lazaiko hoe sarotra ny mamantatra azy de ny any amin'ny tianako azy de zao io a ho anay zany tsy mampaninina anay izy na andro roa na miaraka, tsy mampaninina anay le izy. Fa zay ny lazaiko teo hoe ny vahoaka any zany no mila dinihana tsara hoe araka ny vahoaka ve ity, satria
maromaro ny lista andeha eo, na ny ben'ny tanàna, na ny député. Ny zavatra fatapatatra moa hatreto dia hoe tsy anarana no fidinany ny mpanolotsaina sy ny mera fa lista. Iny aloha mba nahatsara azy ihany iny, satria lasa zavatra anankiray fotsiny no hotadidin'olona. Fa le lazaiko hoe isy kandida folo ao dia sahirany eo le olona, satria tsy sary le izy fa lista no eo. Izay no lazaiko hoe misy fahasarotana ihany ny fampirizan-kevitra, nefa iarahantsika mahalala fa foy le fotoana ny tetezanao fokontany ampahalala an'izay a ady sarotsarotra ihany iay, nefa tsy mampaninona hoy izy a na miaraka na misaraka, fa rehefa hoe miaraka aloha no natao de zay no anabeazana vahoaka eto hoe miaraka andro ray ny fifidianana de samia mandinika tsara. Misy filamatra ao zay tamin'ny fifidianana hoe samy hojere tsaraina amin'ny ataony. De manahoana zay hoe asa nytaterahana atao anatiny zay fotoana zay anao manokana, de inona koa ny tena hoe atao ao anatiny zao hoe mahasy tombon-dahany kely zao? Ia, ny teny narosoko tamin'ny vahoaka tamin'izay fotoana zay de hoe tsara ao amin'ny asa vita koa, fa tsy hoe asa vita ifampitsarana, fa tsara ao amin'ny asa vita koa. Ilaza kely fotsiny ah eto hoe rano kominina iadidiako, samylaza ah eto hoe nisy fokontany mbola tsy nanana EPP, ny kominina tsisy zay fokontany firy moa na sivy zahay ny fokontany iadidinay. Nisy fokontany mbola tsisy EPP fa tamin'ny andron'ny amiraly no nanangana ny inona moa filaza azy tamin'izay akany tsy akany fa staff ya tamin'ireny zany nanorenana azy fa nisy tsy vitany, de mba nezaka zay a nametraka enika sekoly EPP aloha zany ny kominina zao, de sezetsy nisy nezaka ihany koa zahay a misy sezy roa zao ny kominina Tritriva, ny resaka lise dimy taona zay no nametrahanay ny lise a tafapetraka araka ny maha izy azy zao amin'izao fotoana zao. Iverinay zany na izay lafina fampianarana zay ihany aza aloha ny vitanay, efa ezaka angiza dengezy zay hitsarahany vahoakanay hoe nanao ry lerony sa tsy nanao. Eo anatrehan'izay a ny maka fanadinana hatramin'izay a any Betafo any Antsirabe, fa nangataka zay a de mba nisokafina ny centre d'examena BPC a de ao amin'ny kominina, de kominina manodidina mba efa manotrona anay eo, efa zava-dehibe zany. Zay ny lafina fampianarana, ny ezaka mafy koa zay tany amin'ny lafiny hoe inona, satria rehefa tsy salama ny olona tsy mahavitiny andraikiny, tsy mahavitiny adidiny, tsy mahavitiny asany, ny ezaka ihany koa nanao ny lafina fanadiovana sy fanatsarana ny toeram-pitsaboana zany, resaka lalana, lalana indray apetrako tsara eto satria tamin'ny andron'ny mpitondra teo alohany isy le hoe troape, de mbola voizina hiatra amin'izao. Iarahantsika mahalala fa ny sementis na ny olisim ao aminay ny akanany akora fototra ipozolanina, tsy maintsy nanaovana fanarahanareo zany nasiana fepetra hoe nareo rehefa makany akora eto de manao asa eto, de manao asa eo ry zareo, manao sekoly, manao lalana, de zavatra ifanarahana zany. De azo lazaina hoe na tsy mahafa-po azy aloha le nataony de fa vaza mihetsika iny aloha, satria famboaran-dalana de saika izy aloha no tena manao azy. Aia, izy no nampandraiketinay azy. Ny eo amin'ny
mampifandray ny renivohitra ny komina sy makany amin'ny faritra sy any amin'ny distrika zay fa ny any amin'ny fokontany andraikitra isy ny fokontany zany manao anazy tetezana mba navita anakiroa zahay mampifandray ny komina sy fokontany ary misy anakiroa zao efa any ny akora ny vy sy ny sma fa ny fotoana no ny lana ny fahasia amin'ny fokon'olona mbola kamokamo kely le fokon'olona de le fasika sy le grave eo zany mbola tsy ao izay no mampiandri kely an'le izy raha fitinina amin'ny akapobeny zay rehetrarehetra zay de hoe saika voasahana anay ny asa fampandrosoana natao sahan'ny komina any amin'ny fampandrosoana amin'ny lafiny rehetra ny zavatra tara kely azoko lazana hoe tara satria tsy ho vitana indray andro moa zay rehetrarehetra zay tany amin'ny resaka fampandrosoana ny tontolo ambany vohitra resaka fanafody masomboly ny barazy ny kanala e tara kely ho izy a raha ho jerena satria zavatra tsy zaky ny tsenanay ay tsy manana teknisianina hoe avanana amin'ireo na izay na tsy zay efa mba nisy ihany ny ezaka nalefa amin'ny fitondram-panjakana satria maromaro nefa nanao fanadiadiana tany nasiana tsendrom-peo manokana izay fijerena ny tontolo ambany vohitra amin'ny fambolena sy ny fiompena hoe ireo no ezaka maika zany zao dia aravina amin'la teniny filoham-pirenena tamin'ny andron'ny fampelezakevitra nandalo tao Antsirabe izy de izy hoe ijery manokana ny tontolo ambany vohitra ty mandafaharoa ity de mino zany ay eto ary miandrandra ny fijerena ataon'ny reto ao ministera isan-karazany masana ny ambany vohitra hoe inona no anampiana le vahoaka any ambany vohitra fa le efa resy ara-pivelomana ny olona tsisy fampandrosoana mandeha zany eto ho an'ny ao amin'ny kommune tobe manokana manao ony zay hoe asa tao anatin'ny fitopesany ny be ny tanàna moa zany hoe farany teo zay ie iny moa ny kommune rehetra samy hoe tsy maintsy nanana ny fomba fiasan'ny be ny tanàna ie nanao be ny tanàna moa manao arak'izay tratry ny heriny a tratry n'izay mba ataony azo lazaina hoe nisy ihany nefa amin'ny akapobeny de tsy de tena hoe nahafa-po a ny ataotsika hoe amin'ny tontolo ambany vohitra na ny sosialym-bahoaka zany somary latsaka atao ohatra ny manahirany a moa le teny hoe mavesatra be ao anatin'izay fa sarotsarotra no mahita hoe tena nisy a arak'izay zany hoada nyjaranybe ny tanàna fa mifahitanay azy amin'ny hoe anahita tsara zany a de eny azo lazany hoe nisy fa mbola tsy de tena hoe de tena mipetraka tsara ka araky ny tokony ho izy zay zany hoe tsy de tena hita taratra ilay fampandrosoana tsy tena mipaka tany amin'ny tena hita taratra loatra zany fa anisy apahany ihany any fa raha hoarina amin'ny ataotsika hoe teniny filoham-pirenena na ny fampandrosoana zay tokony napetrany a tamin'ny fotoana reny a de somary mbola ampahan-kely ihany no tonga tany aminay zany a amin'izay lafiny sosialy mbahoaka ny tontolo ambany vohitra zay ia rehefa miresaka tritriva de lasa tonga de mahita an'le fari aiza hoe izany resaka fizahantany fampandrosoana ny fizahantany andriamatoa be ny tanàna eto de mamela iresaka zavatra kely vetivety ny laky tritriva dia ao amin'ny komina iadidinay fa nanomboka tamin'n'ity mandaha farany ity ianao moa efa ampafantarina ampijery ihany fa efa nitantana ny
Comunna ni tritriva efa intelo mitsese ary efa manomanomana ny mandafa efatra quatrième tanina moa izany fiteny anazy ao anatin'izay tontolo fifidianana izay andriamatobe ny tanàna rakotony indrina Nicola izay lazako hoe ti mandafa arany tia di miara-mitantana amina eo ny ministera ny kolotsaina fizahantany sy ny fizahantany de zao misy association ngasa inona filaza le hoe lovako eto a akaiky ny trezimi eo ny aon'izy ireo e miara-mitantana zany zay zao andraikitra andry zareo miatoka ny bie hidirana ao amin'ny laka fa anjaranay ny mametraka ny percepteur anjara volan'ry zareo a ny 24% ny vola miditra versena makaty amin'ry zareo ny 20% an'le percepteur zay ampiny eo zany loha zay no fisa anjaran'ny kommune amin'ny akapobeny raha iverina amin'ny fanontaniana napetraka ao a de izao azo lazaina mitombo ny isan'ny mpizahatany aloha tato ato saingy tao anatin'ny covid aloha de nipetraka ny zero ariary fa rehefa votsitra indray ny covid de mba nanao récupération ny mpizahatany de mitombo izy zany aloha zao eto satria le lazaiko teo hoe fiaraha-mitantany ity aloha zany miady mafy miady rery eo fa le ry zareo mpiara-miombinatoko aminay atreto le lazaiko hoe ny billet no anjarany de mandray miverisy mahataonay ny fanarahana de hoe azy ny asa vaventy ohatra lalana fa atreto aloha firy minitra mialana tsika be moa tonga dix-sept kilometre manara roatra ihany aloha anao sady mampafantatra tsy kelikely mitery ana dix-sept kilometre atreo Tsirabe dix-sept hatrany Betafo de eo ny fanarahana ny asa vaventy ataondry zareo mbola tsy nanao izy aloha atreto lany manda lany ny contrat ny fanarahana de eto a manaitaitra azy ireo hoe mba hitombo ny vola ho verisena any aminareo ya atsarao aloha le fotodrafitrasa vaventy satria mba efa niady ihany zahay nametraka gise ho an'ireo persepteura zany nametraka zay azo napetraka ao anatin'ny fanaovana latrinna io a efa ao daholo koa ny fitaovana fa mbola tsy tratra teo zany satria mbola niady tamin'ny fampelezan-kevitra aloha de taratara kely eo le izy vy fa ao ny soma ao ihany koa ny vy manetikity anah andriamatobe ny tanàna hoe mety ho firy eo ny mpizahatany a mitsidika ny tritriva de eo amin'le hoe misy raisin'ny kommune lay vola afahana mitsidika ao a mety ohatraohatrany ahoana eo zay tsika ho anaty fandarana kariary moa zany de tsara ihany ny afantaran'ny be sy ny maro an'izay sarotra be ny tena ametrahako hoe zavatra raikitra fa le lazaiko teo hoe ny tombo mpizahatany aloha tatao anatin'ny roa taona tena azo lazaina ny tombo le izy satria izay lazako hoe raha 24% no verisena makaty amin'ny lovako a de mahatratra any amin'ny ray tapitra isa mahery ny verisy mahamakaty aminy zany isaky ny fahaefatra mbi folo ny volana moa no anaovana an'iny ia ariary io mitombo le mpizahatany aloha fa raha tena apetraka de ny malagasy aloha ny tena mitombo be amin'izao fotoana zao ny vahiny tsy fantatra hoe mbola matahatra inona na
misalasala amin'iny. Ina moa ny tena mampiavaka ny tritriva aloha tsika mba sady anaraohatra ihany ampafantatra ny ampijery antsika ilay itoerany io. Ny mampiavaka ny tritriva zany io laka io aloha ny tena misongadina. Ny faharoa ilay lazaiko teo hoe toerana fakanany akora fototra ampiasana le tritriva le laky tritriva ka le afahan'le mpizahatany mba ho avy any aminareo. De tsy misy aloha ankoatran'io zany fa io laka io a sy ny hazo manodidina azy sy ny vohitra manodidina azy zany hoe raha jerena de o atapin'ny avoana misy an'le lavaka misy an'le fary hoe zay ny mampiavaka azy. Ny fary rehetra hitatra ety ivelany fa izy tsy hitatra ety ivelany raha tsy miakatra ao ambony ao anatiny mihitsy zany, zay mampiavaka azy. Ny zavatra hafa misy vorona mivelona ao fa tsy de mitombo firy, to roa ihany no hitako hatramin'izay, de roany no hitako tsy fantako hoe miteraka de maty, miteraka de maty. Milaza ihany koa ny mpandinika hatramin'izay fa tsy velona ao anatiny ao ny trondro fa akehitriny natao tsy holazana fa lazana ihany. Misy olona tsy mamitana mampiasa haranjono makao fa mahazo trondro be dia be, zany hoe velona ao zany ny trondro amin'izao fotoana iainantsika zao. Ny plaza taloha de hoe mangatseka de tsy velona fa izao hoe mihamafana ve zany fa ny rano rehefa tsapana atao mangatseka ihany fa ny trondro nefa velona tsara. Zay ny momba ny tritriva raha jerena amin'ny tantara mahafinaritra ihany koa mba averenao ampijery ihany ho lazaiko amin'ny fahalalako azy. Tantara ny tritriva moa de hoe rahabe ny omby sy ravolata fakaty tsy navelany ny ray aman-dreny ny vady nony teo firazanana teo fivelomana efa raiky piti zay moa de raiky piti de izy hoe andao ho any atritriva ny vahaolana. De nametraka izy teo akaikikaikiny eo hoe ambaty fanga, nanao fanga teo izy moa zany fa tsy haiky hoe tena izy ve nanao an'le fanga na efa teo teo izy ny nanao an'le izy teo. De atreo ny famatotra de nizera tao araka ny tantara nisy hazo teo de hoe rehefa tsingona mandera fa lasa ny gafilo sy elita le hazo na gaga ny hazo potra kao a de mitsikafina fa io hazo io efa ngeza ihany tsy hita hoe nakaiza na nakaiza mandeha ny fijerena adaladala de hoe lasa ny latsaka any anaty rano namontsy azy roa any fa teo izy niakatra tery ambony naniry resaka ihany zay fa tsy milaza hoe marina izay zavatra lazaiko amin'le resaka hazo fa le maizy mpifakatia de marina iny aloha. Lalina ilay farira ilay zavatra nivakiako aloha de hoe lalina be zay nanandrana nytomboka tao lasa tsy miverina intsony fa nanaraka any koa nefa de teo aoriana misy koa ny tanora lay asa fantatry be ny tanàna le mitondra bisikileta nanao fihetsiketsehana samihafa teo tsy maninona tafavoaka soamantsara ihany ko. Ia raha ny filazan'ny olona nandinika hoe efa nandrefy de 147 metra ny alalany efa nisy ihany nanao fanahadiadiana teo a fa ny tena maty tao zany tsy le mpanao fanahadiadiana fa le mpilomano ka mazavabe le mpilomano satria le rano mangatseka de voan'ny kirapendry zareo de latsaka nefa tsisy ny fanavotana maika de tsy tratra zany fa de milatsaka any manoloana an'izay moa nandray fepetra ihany zay hoe tsy avelanay milomano le olona satria tsy mitondra aronaina. Nisy nametraka tirolenina tao
fa rehefa tena nandinika izay dia hoe miala teto satria tsisy laka na hoentindry zareo rehefa tonga ny vohina zahay no sahirana dia napetraka ay eto raha nijerena zany le lakitra ty vahatra eto amin'ny akapobeny tokony hoe anaraka fiovana fisariana mpizahatany eny amin'ny manodidina azy eny fa le lazaiko teo hoe kely de kely le vola tantananay avy amin'le izy de tsy vitanay zany de eto mametraka any amin'ny lovako ihany koa hoe mananantsara andraikitra lehibe nareo a ampio zahay zay tsy mana hoe mediry ireo nareo fa andao hiaraiasa zay keo no apetrako amin'iny zany aleo ataotsika manentana ry zareo avy atao tobe ma ho avy any atsitsiva ny zatany a malagasy satria toerana mahafinaritra titifa toerana mahafinaritra tokoa satria misy an'izay tantara no ety monsieur le maire zay raha ny tenanay moa dia efa anisany mba efa mijery tao ihany koa e zay moa efa zahatandro zay a marina zay fa raha ohatra hoe mba misy zany ohatra ny fitsangatsangana na tiana ho atao na hoe mba sendra mamonjy lao amina mpianakaviana ny faritra mivakina karatra na ny abe tafo a dia mba misiava kely ma koa satria lasa mba adinidinina eny fa na dia miproblema kely sainao azy rehefa tonga ao anao dia ohatra ny andimo hoe ay ve misy ohatra zao tanangatra mihitsy ianao mijery azy hoe zaho ve zany lakandritriva ay ve misy hoe voajanahary ohatra zao ato marina zay somary miakatra tendrombohitra dia ona ambony eo amin'le tendrombohitra vao milatsaka indray dia tonga dia mahita an'la rano ie dia zay tantara zay moa eno tokoa tamin'ny fotoanandrony hoe zay zay la tantara fa dia tonga ao anao dia mandinidinika ny zava-misy eo dia eo mijery eo dia mahita hoe ohatra ny hoe tsy fahitanao zany e raha indrindra raha tsikatra ty andre ny vohitra ty dia tsy maro ny fari a maro ny fari ny mampiavaka azy fa ny endritriva koa dia tena hafa mihitsy no hafa hitanao any misary any amin'ny boky any la izy fa rehefa tena mahita maso ianao a dia tena fantatra anao tsara ay ve tena zao tena zao la izy a na misariny azy dia somary hafahafa kely zay mihitsy sary tongotra aka hafahafaiko zay dia anisany hoe mba manala ny zavatra manahirakirana rehefa tonga ao e mba afa falifaly ianao mahita an'la izy hoe aiza marin'andriamanitra ozy ny fitenana ihany koa mba misy hafa ankoatra izay dia manentana antsika rehetrarehetra zay mba maheno an'izao ateo nyfandarana kariary zao a togava raha sendra mandalo any atritriva fa mahafinaritra la izy mahafinaritra saotra tompoko atobe tsy manana toerana miavaka manokana tsy dia manana toerana miavaka manokana atobe ohatra nytritriva zay fa mampalaza ny ary moa zany dia resaka fambolena sy ny fiompiana vary sy ny mangazo sy ny voanjobory io voanjobory mbiditra taninarivo amin'ny akapobeny eny hoe to taninarivo moa atsika no miresaka dia ohatra mbanalaiky io référence kely zay fa saika hatra ho atobe lasa lafo be na voanjobory a ehefatrany amin'ny roa arivo mihitsy ana kapoky atao taninarivo zany mampalazana tobe ny fambolena zany mampalazana tobe ny vary mbolazo lasany hoe manana vary koa ny mangazo mangazo zany keo dia atrao zay moa la izy raha ohatra hoe ataotsika malakilaky arak'izay la izy asiako kely fanentanana kely a satria maromaro no mandeha mitsidika ny hitritriva misy fihepetra zany noraisina raha mpianatra mpanao fanahdiadiana na manao voyage detide alarobia no andro napetraka ho anareo de tsy andoavam-bola na tonga vo maraina de miala ariva tsisy vola fa rehefa okoatra an'izay de tsy maintsy mandoha ny droit arivo isan'olona ny malagasy raha ialina ny vahiny ao anatin'izay ihany koa ny biatitra tsy maintsy nytsintsoviny reny a de tsy mandoa vola zany ny biatitra ny alarobi fa raha andro hafo izy de akanan'le arivo kely ia ia mazava tsara zay a tsy aiko
ni epitantsika amin'ny fiainam-pirenena antsika moa izany ny teo araka ny resantsika teo nandalo fifidianana eo amin'ny fanombohan'ny asan'ny filoham-pirenena amin'izao a nanendry Premier ministre izy nanendry gouvernementa tsy ela nanolotra ny politika kapobeany fanjakana teny anivony any tamin'ny eram-pirenena ny Premier ministre tiako hoeny ny fijery ny feo avy any aminareo avy any vakinakaratra fahitanareo an'ilay fanendrena gouvernementa farany teo a ary inona ny hoe andrasanareo amin'zareo miditra tena lalina moa ny resaka zany raharaham-pirenena no resantsika raha nojerena teo de hoe enina ambi folo ny tafapetraka roa ambi folo no vaovao amin'le ministra zany mampitodika ny saina zany zay dimy ambe folo de roa ambe folo mampitodika ny saina zany zay hoe reto le amin'ny resaka politika le amin'ny double classe a tsara fa mila hojerena zay hoe reo ny tana ministera teo aloha reo ve na vita tsara ny asany aloha teo aloha zany ve fa a zany eto mandray azy hoe matoa napetraky ny premier ministre ao reo mbola ny tanana de azo lazana hoe olona namiratra reo zany teo amin'ny asany zay aloha nametrahantsika azy zany satria ny double classe fa etsekilany ray mijery andray tsika hoe niatra tany amin'ny vahoaka marina ve zany zay fahaiza manao n'izy ireo any keo ny fanontaniana mipetraka zany ny andrasanay mpitondrany fotony zany zao de hoe tena hipaka any amin'ny vahoaka ny asan'ny reto ministre reto zay ny zavatra andrasanay ahatreto hoe fampandrosoana malaky ary mipaka hifotony zay no andrasanay amin'nyreto ministre vaovao reto zany satria ny filoham-pirenena rehefa manao asa de manao asa maika itokony araka an'izay ritme an'izay zany reto ministre vaovao reto zay no andrasanay de ny zavatra faharoa andrasanay amin'izy ireo sarotra ny anenjehinay hoe zahay be ny tanàna no ho any amin'ny brown ministre tsirairay hijeriny hoe ahoana fandarana asanareo fa raha ny tena izy ny fahitanay de hoe izy mihitsy ny tokony mba mametraka fotoana hoe atao isaky ny distrika atao isaky ny faritra de mba mihoana amin'be ny tanàna sy ny mpitondra rehetra ao reo mpitondra tena hoe mipaka any amin'ny fiaraha-miasa le zavatra atao nareo kosa le manana solombavam-bahoaka afaka miserasera ihany ko an'ny any amin'ny fahefanam-panatanteraka manahoany zay o aminareo be tafo manatanteraka an'izay tokoa ve ya amin'ny akapobeny aloha de lazaina eto hoe miady mafy ny solombavam-bahoaka amin'ny be tafo amin'izay resaka fampidirana an'izay asa ifampandrosoan'izay fa matoa ny lazany teniko teo de hoe ny depute anankiray tsy de voadinika ny daholo le filanary amin'ny kominina valo ambi folo fa hoe rehefa mahafantatra reo be ny tananareo zany a de amin'iny no hahafahany miresaka amin'ny adepute hoe ti ny tena ilaina ty aminay fa rehefa na ny mety aminy tsy mety aminay manao izy hoa tena manao fa zay lazako hoe ny mety aminy mety tsy ety aminay fa rehefa miadyhevitra satria mahalala ay ohatra hoe inona ny tena tetika asa ao amin'ny ministera amponina ohatra amponina no raisiko eto rehefa tena fantatra hoe ny tetika asa ao de ino no hahafahanay miadyhevitra amin'ny depute hoe izao ny mba zavatra andrasanay amin'ity ministera anankiray ity fa miara-miasa tsara nareo nefa le amin'ny resaka siada fitantanana siady ya ahatreto aloha miara-miasa tsara zay eo amin'ny resaka siady fa ty lazaiko eto
tsy de mampaninina no miresaka an'ity hoe mpanao politika ny depute de mijery ihany koa izy hoe iza ny tena be ny tanàna afaka miara-miasa amiko mifanohana amiko. Mazava zany raha olazako zay teniko zay hoe misy ihany mpazara vilana eo anatrehan'izay fitantanan'izay e amin'ny lalàna ihany koa anjaran'ny depute no mitantana an'le siady de izay le izy hoe mahazo anjara siady ny kômina fa zay lazako zay hoe mba misy zara vilana. Zay ve le tenenana tobo tsara foana le hoe mitovy fomba fijery no miaraka ao anaty fampandrosoana izay le izy zay satria ohatra hoe izy zao a io filoham-pirenentsika misaotra azy moa amin'izay tamin'ny fotoana andro ny fampilezan-kevitra tena zay mitodika tanteraka ny sosialim-bahoaka tontolo ambanivohitra indrindra indray amin'ity fitondrany manaraka tamin'ny dimy taona efa mahafaly anay iny raha anay any amin'ny tatsany zany amin'ny fikambanana indrindra izy nametraka nyreto homme prime ministre sy ny ministre rehetrarehetra ny gouvernementa moa zany a iverina fa matory eo no napetrany eo a de mahomby zany ary mety miara-miasa amin'ny tanteraka ireo fa tsy ireo indray no hoe anohitra azy na na milivily zavatra ohatra zany de verinaiky io zay hoe mifandroy amin'izay ny gouvernementa ny ao amin'ny faritra zany ny ao amin'ny depute ny any amin'ny maire satria raha vao ohatra hoe ny maire na ny depute na ny any amin'ny faritra zany tsy mifandroy zay fampitana ny fampandrosoana tena amin'ny lanina zay tonga any amin'ny fotony a de misaritaka ihany ao amin'ny filazan-dia maire teo hoe miara-miasa amin'ny depute zao izy mety misy merany mety tsy miara-miasa amin'ny depute fa mety hafa ny fomba fijeriny na hoe raha vao politika moa de misy ny sasany mandroritra hoe politika zavatra hafa fa raha ny politika de tokony hoe tonga de politika fampandrosoana zany de ny merana eny fa na de ataoko hoe lany tamin'ny atoko hafa fa ny mera eo ohatra tokony tonga de fandamina tsara amin'nysaina hoe ti depute na ohatra zany de tonga de miompona tonga de miombony hoe mba hipetrahany fampandrosoana aleo tonga de miaraka amin'ny depute hoe ahoana depute ny anaovana an'ity a ianareo no any mpanao lalàna any a ahoana ny anatanterahana azy ity mba mifamome tsara fa tsy hoe ny sasany makary sasany mandaka makary ozy le fitenenana zay de tsy mandeha tsony ny baolina zany anarak'izay de ohatr'izay zay hoe nahatra ny filoham-pirenena fa io efa nanombetraka ny gouvernementa nahatra any amin'ny faritra ihany koa mpitantana ny faritra zany a ny ao atrao amin'ny depute a ny maire tokony miray zay rehetrarehetra zay a tonga de milamina tsara ho anay moa zany de andrasanay tanteraka zay teny filoham-pirenena zay atreto andrasanay tanteraka zay hoe ahoana zany ny maire hiditra eo ahoana ihany koa ny depute eo ahoana koa ny ao amin'ny faritra ao ahoana ny gouvernementa efa reo de zay anisan'ny fifaliana ho anay zany hoe fiombonana izy rehetrarehetra tonga de mipaka tsara ny fampandrosoana ary rehefa miompona reo a rehefa tandeha maray izy rehetrarehetra tsisy zavatra manoariana eo angamba ozy ny fitenena fa tena mipetrapetraka tsara zay. Ao anatina hoe fiandiana vaovao moa zany tsika zao a anatina fitaom-piasana fanomboan'ny fitaom-piasan'ny filoham-pirenena ho anareo manokana ho an'ny anomboako azy angamba ny ato atobe inona ny tena le hoe everinareo fa hoe hoe mila itodiana bebe kokoa inona le tena hoe ilain'ny vahoaka tena hoe any fotony any a ary tianareo ihany koa hoe ampitaina ho an'ny zay mitondra io zany a tena sotra petsaka amin'izay fanotariana zay tonga de mahitsy tsara hoe tontolo ambanivohitra sosialim-bahoaka raha ny andrasanay aloha zany zao ohatra hoe mpitarika fikambanana ny tena moa zany fikambanana mpamboly a sy mpiompy ohatra zany any raha vao tontolo ambanivohitra de mbia ao an-tsaina foana zay hoe fambolana fiompiana eo zany ny fanampianan'reny amin'ntohana ara-pitaovana na raha materialy ohatra hoe zezika na masomboly fitaovana ohatra hoe angadin'omby na sarety ohatran'izany zao za azo efa manao ny fikambanana efa manao fa zay le fanampiana de mipetrapetraka tsara rehefa ampy moa no enti-manana ny fikambanana na vokatra mipetraka de afaka
mandeha tsara zay ohatra hoe mampianatra ny zanany izy mba efa tsy de sahirana tsony satria hapy ny vokatra satria raha le vokatra kely le foana le mahazatra azy eo foana ny atao ohatra de tsy ampy no eto mana de miafiafy hatramin'le zanany mba andeha hianatra zao ohatra de matetika de hatreo amin'ny epp kely eo ohatra de efa zay satria tsy takatra ny tsony fa rehefa mba mampy no eto manana amin'ny tokantrano anankiray a fambolena sy fiompiana ny tena malaza any ambanivohitra de afaka izy mba misy hoe ampianarany any zanany ndray de zay no andrasana eo amin'ny sekoly moa de ohatra hoe raha ny commune misy anay zao a efa manana misy lycée ao a misy cége ao ny epp moa efa mazava ho azy zany zao a de anisany hoe tsara azo anampiana amin'izany tro ny lycée moa voaingakaingana no mipetraka tao tobe ao mbola tsara ampiana zany satria tena mbola raha ny tatitra mba ataony satria azo ohatra hoe mananjanaka mianatra amin'ny lycée a zao de ampitsaka ny dabli zay mako zay mihitsy no sakeo resahko kely hoe vao nanao trano zao zay satria raha mandreny eo koa moa zany asany hitatra kely ny resakitsika de ao zao tsy ampy ny somatoko mbola mba andrasana kely eo zao zay zao tsy ampy ny volana iray aman-dreny a nefa efa tonga de ampianarana le salle de classe efa ampianarana ny ankizy ny dablio zao tsy ampy kely de natao ohatrany hoe plasa fotsiny napetrapetraka kely eo de tsara koa zany zao ohatra zany satria voaingana moa io lycée io no ny orina de nisan'ny zany zao de efa ipahakano fampandrosoana daholo zany rehetrarehetra zany hoe rehefa mandeha zay fampandrosoana zay de mihina fa tonga any satria io lycée io a ohatra hoe commune soavina zao misy ankizy mianatra any ny commune ambomasina ary ny commune ambomanambola ny eo atobe misy commune mifanila zany a de ao anatiny a mampianajaza ao amin'ny lycée io dikan'izay raha fa mba io zany misy trohana fanampiana de veriko fa samy mahazo tombontsoa daholo na le commune mifanila reo zany satria samy mampianatra zaza ao ao anatin'ny fikambanana moa zany misy fianakaviana firy zao de inona ny tena iasana reo zany anampiana an'le fikambanana ny fikambanana zao fikambanana misy any finy fikambanana atao hoe ndao zay ny anarana le fikambanana ndao io ndao zany a de eny mihitsy moa nanao an'le anarana nanao anina de inona le samy nanaonao tao teo ndao de hoe ndao io zany a miara-mietana raha izay miara-mitovy eritreritra raha izay makany amin'ny tena hoe miabo zany any am'izay tena hoe zavatra mety no atao fa tsy ny zavatra tsy mety de manaiky ho ampianarina manaiky mandray an'izay hoe tsy tena fampandrosoana mipetraka tsara zay le ndao ao amin'ndao ao misy tsy haiko eo amin'ny roapolo ao angambana hoe mpikambana ao anatin'izay tena mpamboly sy mpiopy daholo anay ao anatin'izay ary mampiasa tao zao nisy teknisianna nidina tanyko de efa nanomboka nampianatra an'izany hoe courbe de niveau moa ny filazazy ie iny zao efa manomboka efa manao mihitsy anay eo anatiny de efa zava-dehibe zay efa fivoarana zany zay misy ia andriamatoa benytanàna rakotiny indrindra nicola ho anatina fiangana vaovao tsika nanahoana ny asa teo aloha amin'ny fampandrosoana ny any betafo any amin'ny misy anareo amin'ny vakinakaratra any amin'ny akapobeany a ary amin'ity fitaom-piasana dimy taona manaraka ity inona no mety hoe etaeta ny tena hoe andrasan'ny mponina any tompoka amin'ny akapobeny aloha satria betafo no ataondray mijery tsy resaka kominina atridiva no hojereko eto fa betafo manontolo mihitsy zany ny voalohany indrindra de ao anatin'ny maitsoahatra aloha zany zao ny vahoaka malagasy efa misy tonga vary ihany any betafo fa isana amin'ny ratsa-tanana raha izay depara zay aloha zany zao ny jerena de hoe tosika ara-pivelomana aloha no mila hojereny mpitondra zay aloha ny voalohany zay ny faharoa efa nylazaiko teo ihany hoe raha jerena de tara eo amin'ny resaka lafo ny tena hoe fampandrosoana ny tatsaha rehefa resaka tatsaha efa samy nametraka teo ihany zay roalahy eto hoe ny fambolena sy ny fiompena io zany ny tena tara raha izay noho izy zany de hoe reto ministera retoreto zany de ny ministeran'ny famokarana mihitsy zany
nu am ieșit în anticin pe o tie, tu e, sunt ani în pun, idire în zeu, ina nu a napina nulla, m-au mai toat, ina nu a napina nulla, anovuli, avtațuați, nu faptovan, nu masmbuli, ni ftova pe sana famcara, zeizanu. Zavatra tena hitako hoe maika sy manantanja tokony ho atrehina amin'izao fitondrana faharoa izao. Teo aloha manao ahoana efa miasa ve ireny fotodrafitrasana napetraka ireny ho an'ny betafo anisany ohatra hoe nahazo ny toeram-piofanana ho an'ny fambolena lycée agricole manao ahoana ireny centre agricole moany menareo sa lycée centre. Manao ahoana ve nefa miodina ve amin'izao nitako aloha le kianja to ohatra nefa ampiasaina manao ahoana izay lafin'izay eo indrindra antsika satria zay rehetrarehetra zay a de hoe mifatoka fomba fijery makany amin'ny député amin'izay lafin'ny resantsika faharoa zay tsy tongatonga ho azy tany a betafo reny fotodrafitrasa mipetrapetraka ao a betafo maromaro ihany fa ny depute zany no nanao tolotanana tany amin'ny ministera tsirairay ny zavatra mbany takiana ihany alohan'ny fampelezakevitra hoe tokony hotokanana reto fotodrafitrasa reto de ho ampiasana ny kianja manara-penitra aloha efa nampiasaina na tsy nisy fitokanana ara-dalàna aza fa rehetsy le centre de formation rehetsy a mbola mihenoheno reny zany zao de eo indrindra antsika ny hoe fitokanana aloha zany zao maika tokony hotokanana le izy de apetraka amin'ny fanolorana de ampiasaina reny satria naomena fitaovana ihany koa aza reto olona reto zavatra tsy hainy mampiasa azy faty atoka marina fa misy fikambanana nahazo omby angadin'omby herisa sarety fa le lazako teo hoe tsy nampianarina fitantanana reo olona ireo a fa nozarana fotsiny le fitaovana de amin'izao tsy hita hoe nakaiza no nanjavona an'izy ireo eo zany ny olana mipetraka de anaovako atso avo ihany ko eo amin'ireo mpikarakaran'ireny fikambanana sy mpamatsy volo ireny hoe alohan'ny anomezana fitaovana an'ireo olona reo a ataovy mafimafy aloha ny formation ary ny faharoa sanatria mivava tsy hoe miady voninahitra lehibe ny tanàna raha iresaka n'ity eto tsy misy fampafantarana any amin'ny tompony andraikitra ifotiny hoe reo mba onotahatsoroka na jereo ny fomba fitantanana tsy misy mihitsy zany zay fa de mahazo an'le zavatra any le olona de samy mandeha de samy manao zay tiana atao de zao maika mahatra le firenena satria le vola lasany amin'ireny le fitaovana lasany amin'ireny nefa ny fitantanana tsy mandeha amin'ny maizy azy de mba apetrako ihany iny anairana ny tompona andraikitra tsirairay a hoe omeo formation ara-dalàna reo a de mba atao voankasika ny tompona andraikitra ifotiny ijery andreny hiara-iasa aminy tsy hoe ibahana ny fitantanany fa manara-maso ny fitantanany ay ohatra ao amin'ny kommune zay a de misy tahatsoroko apetraky ny chefin'ny distrika aminay zay ny takina hoe mba mametraka tahatsoroka amin'le fikambanana fa tsy isalovana ny asany akory sy ny andraikiny andriamatonga kotenerina jean de la croix manao hoana ny fahitanao an'izay lafi ny fampandrosoana eo anivon'ny distrika ny betafo mihitatra vakina karatra ihany ko manao hoana amin'ny akapobeny tompoko sotra tompoko ie fampandrosoana amin'ny betafo moa tonga de aloha tonga de mba anaraotra kely ay sotra ny depute solombavomboaka satria marina fa izy a ao amin'ny mpanao lalàna no atao hoe tena hiatsoroany nefa de anisan'ny fandray tamin'ny mpanatanteraka ihany koa izy na izy no vinaitana ohatra miangadina anana nahitana an'ireo le fotodrafitrasa
fitrasa lehibe ao ny sekoly manara-penitra ny tere manara-penitra araka ny filazan'ny selemera teo dia maromaro izy ireo dia ireo a efa atao hoe tsy nisy hatramin'izay mihitsy fa ohatra ny malinofo mihitsy ianao rehefa mba indrindra ho anay hatrany ambanivohitra any rehefa mba miakatra eo dia tena sa mba mahita an'ilay sekoly moa any amin'ny toerana misy anay zao misy anankiray dia akoatr'izay moa efa misy koa any amin'ny kommune hafa araka ny filazany ny tere manara-penitra dia ao amin'ny soufflean'ny distrik izay tena tsy misy ohatra azy satria na ny hatra any amin'ny ambanivohitra mpanao baolina raha ohatra dia tena miakatra ny akano mihitsy sady manao baolina ohatra tonga dia mahitsy be ohatra ilay resaka manana mpilalao matanjaka tsara ae dia tena mba faly e hoe tena mbola tsy nisy ohatra ity fa tsy hoe any mahamasina rery no misy azy fa tena tiapetafo koa misy an'izany dia rehefa hoe dia tena depute no anisany mba niady ho amin'izay dia izay misaotra betsaka amin'izay le depute amin'izany rehetraretra izany satria anisan'ny tsy nametraka ny tenany izy hoe ilay manao lalàna mipetraka ty fa dia tena manao ny antso zavatra iverina ihany koa fa mbola hito izay asa fampandrosoana zay hotaterahany atao anivon'ny fa distrika amin'ny betafo faritry vakina karatra ihany koa marobe ny distrika ao anatiny tsaiko misy fito moa izay raha tsy diso fafantarako akapobery aloha dia verina fa mba efa samy nisy ihany zay fa misy e nisy ny fampandrosoana atao anatin'ny faritry vakina karatra ho an'ny distrika fisiapahany tsirairay izany ataoko hoe na dia tsy misehatry mpanao politika be amin'izay fa dia fitolambavohitra dia mba mety misy ahafahana ohatr'izay ihany dia atao hoe ny fiangavianay fotsiny angady hoe hitoy ary hiabe hatrany a izay fampandrosoana izay anisan'ny mangetaheta ihany koa ve ny sokafa ilay fitoeram-piofanana ho an'ny fambolena ny fitambanana ndao ay raha izay no mifidy dia tena mipetraka ary ataobe ary mihitsy zany ndrasa tena mitompona be ny filaza miselemera teo hoe ilaina izay amin'ny fitantanana satria mety ny ao anatin'ny fikambanana misy tsy dia tena mbola mahay hoe mitantana fa rehefa moa dia faly ary tonga dia mampiatra izay mba fantany fa raha misy ny fanofanana na ny fampitana ny fomba fitantanana dia tena tsara izay ny fanofanana moa ohatra hoe fambolena na fiompiana dia anisan'ny efa tsara indrindra ny fitantanana karazana gestion zany apetraka hoe ohatr'izao rehefa misy zavatra atao ny fikambanana dia zao ny fomba fitantanana io ny fampilena efa zao ny fomba famboly zavatra anankiray na fomba fiompy zavatra anankiray dia izay a dia tena atao avy eo a raha misy ny tsena any moa efa mandeha ho azy ihany ny tsena fa zany mba hafakoa ley hoe tonga dia mivondrina anankiray ohatra hoe tsena dia efa vao maika tsara zay rehetrarehetra dia tena eritreretina mihitsy zany azo atao mihitsy zany hoe fampanofana fifoanana zany mamaraparana ny fotoanytsika misy ve tompoko a ny mety hoe fanamariana na fanampanazavana entinareo a mampijery a mpanaraka atsika indrindra moa mety misy ve ny afatra ihany koa ho an'ny mponina ny betafo ny any tobe ny any titrifa iverina kely aloha eto hoe satria resaka fampandrosoana sy le deparan'le mandah manaraka no saika ny bahana teto amin'ny resaka faraparana raha ho fitinina ibetafo de hoe raha tsy nisy an'io depute io aloha fefa nisy ny depute to aloha tsy nisy fivoarana betafo fa tavela teo tena tavela azoko lazana hatreto hoe raha ny asa vita amin'ny distrika fito amin'ny faritry vakina karatra anisan'ny lasa lavitra betafo amin'ny fotodrafitrasa anisan'ny lasa lavitra zay lazako teo hoe asan'ny depute ny tena nametraka an'izay de eto iverina ny fanontaniana napetraka ao a hoe misy afatra ve tianareo apetraka misy de misy tokoa ny afatra hozarana anankiroa miavaka tsara ny voalohany ho an'ny resaka fiarahamonina aloha somary marisarisa kely amin'izao any ataon'ny reto resaka halatromby mijokojoko reto fanentanana
fuifui na pietra cu toi, îi lai na fiera mea să tici am tupna în răci domni, fandri palimana. Anem zandar sim polisi, mulazat stapa ca ni zava misi omni tanana, omni fuctani, bafani, ntirpacea disruana zai. Ți laza futsen faisike iantiu mila mea rameas, isruana zai sa tri, nu vlan ți vacă în pindana. Ma tu vacă în vlani, e nu tupunian, nu mă macaz fa în pindana mtandun. Ari de la zaine te ue, ți tucuni pietra ca futsen e țike uit în zone anruntam dadabe. Ui, zone anruntam dadabe, în fam carana, în fam plena sunt fiu pen. Ui tucuni, ieza ca isike, anaraka ireny fampifanana ara teknika ireny indio no anitanako antsika vahoaka ary ny farany anaovako fanitanana dia marina fa tsy andro mifampielezan-kevitra izao aloha aloha asiana fanazavana tsara kanefa mazava ho azy ny tolo malagasy nametraka nyity teny ity hoe taminy azy fa sarotra mila raha napitrako teo hoe raha ibe tafo no nampandroso azy nametraka an'izay fototrafitrasa be diaibe zay dia asan'ny depute amin'izao fotoana zao no nametraka an'izay raha misy ilaza hatreto hoe avy aminay io dia mandanja dia manentana antsika hoe taminy azy fa sarotra mila mahaiza miara-miasa iverina kely eto a satria valo ambin'ny folo no be ny tanàna somaro tsy mahamenatra fa misy ny fizarazarana kely eo aloha raha jerena dia mizara telo ny be ny tanàna ao amin'ny distrika amin'ny be tafo misy miara-miasa amin'ny depute ny tena hoe miara-miady hevitra roa ambin'ny folo anankiray mijanony eo anelanelany eo ny ankoatran'izay manao fikambanany eo eo ihany koa ny zavatra apetrako eto dia hoe ny depute a tsy manosy botanana rehefa tongotsika hifanazava dia ny any any tanako anareo be ny tanàna hoe andao hiara hiady hevitra satria fampandrosoana ho an'ny be tafo no tadiavintsika fa tsy fampandrosoana ho an'ny kominina misy anao rerika zao aza ny atoko politika misy anao hahatramin'izay ny mbola mahasahirana anao fa io lono eo izy alono eo io no misy dia andao ifandrombonana aloha ny ady hevitra ho any amin'izay resaka fampandrosoana ny ibetafo ho fampandrosoana ho amin'ny vakina karatra andriamatonga kotony hoina jean de la croix misy hoe izay afatra entinao izay a amin'izao mamara-pagana ny fotoana eto amin'ny ankariary zao tsika ie misaotra tompoko ato amin'ny ankariary moa tsika dia aloha mba manafatra ihany tsy maninona izany zava-dehibe ny voalohany a dia aleo tonga dia any amin'ny any amin'ny ataontsika hoe resaka raha politika nga dia io moa izany efa hoe tafapetraka mandeha ny filoham-pirenena ny governemanta dia iverinay a raha mba mifanirinay dia nareo mpitondra fanjakana mametrapetraka ihany koa izay olona hoe tena tonga dia hanoy miara-miasa ao anatin'izay a hametraka n'izany fampandrosoana tonga ny fotiny hatrany amin'ny région zany na ny faritra ny distrika ny solombavam-bahoaka hatrany amin'ny maire fa araka nytengitery aloha ihany hoe rehefa mifandroa izay rehefa mifampatoko izay olona izay rehefa tena nyfaminentanana ny tompona andraikitra rehetra dia tonga dia mandeha fa tsy hoe hifanohitra na hoe hitarika zavatra hafa iny zany mba fangatahanay izay ho atsika atao hoe tompona andraikitra ihany koa dia rehefa ohatra hoe mipetraka eo anao a amin'ny adidy raharaha ara-panjakana dia fanirinay vahoaka ihany koa dia ny ametraka tonga dia mametraka an'izay fampandrosoana izay a amin'ny lafiny tena hoe tsara sady a filany vahoaka tena fototra tanteraka satria vahoaka moa no atao hoe andriamanjaka ozy ny fitenenana izay ka rehefa izy no afa-po a dia milamina tanteraka izany fiainana izany marina fa tsy ho vitandray andro dia ndray eny aho mahateny mihitsy hoe eny fa na dia ilay andriamanitra nahary aza tsy nahavitan'izao rehetrarehetra izao ndray andro fa
na sin fandarana tamin'ny andro voalohany izy ohatra izao fa roa izy ohatra dia ohatra izay ko mitondrana tsy ho vita indray andro fa zany a hainy mandamina an'izay a dia iverina efa hipaka ihany koa izay vita rehefa elany ela tanteraka ihany ho antsika vahoaka indrindra ny fikambanana rehetra izay miaino a manaraka ny fandarana kariary a tsika vahoaka ihany koa nefa isehatra fifidianana indray tsika ifidy indray azy eo solombavam-bahoaka izay ho mera dia atsika fotsiny marina hoe tsy fotoanany fampilezan-kevitra izao fa tsika ne no handatsaka vato e tsika ne no ifidy an'ireo a dia mahaiza fotsiny hoe iza le olona mba tena hitokisantsika hoe hitondra la fampandrosoana raha no mifidy fotsiny izay le hoe tonga dia mba tena tsy mifanohitra tsy mitarika mankany amin'ny atao hoe manahirana zany fa tonga dia mba mitarika hoe tonga dia mipetrapetraka tsara ny fampandrosoana zany a dia amin'izay a milamina milamina io moa misy mpanakato izay miteniteny izay izy hoe tsy fantatra hoe mpandresy a raha tsy atao akory moa kanefa mety ihany koa izay raha tsy misy ny atao hoe hafahevitra dia mipitra ho azy eo anatiny eo anao amin'izay rehefa mipetraka tsara ny hevitra anao tsara ny ianao fa mba fanentanana ao amin'ny mpikampana amintsika vahoaka mpifidy a raha ohatra hoe fidy indray tsika izany a dia mahaiza fotsiny mamaa satria rehefa tena mito io fampandrosoana io a dia afa-po ihanytsika sotra toko ankasitrahana andriamatoa akotony indrina nicolas benytanàna ny tritriva sy andriamatoa akotony irina jean de la croix mpitarika ny fikambanana tantsany dao a ao anatin'ny commune tobe izy ireo moa zany zay samy avy amin'ny distrika ny beta faritra vakina karatra avokoa isaoranareo a na fo fotoana niakatra teto amin'ny plateau ny mateve tamin'ity alina ity a antenaina fa mbola ho avy ny fotoana hiverina eto nareo a ary hitoy izay fiara-miasa eo amintsika izay a dia akasitrahana feno ihany koa ny mpijery rehetra nanaraka hatramin'ny farany ny fandarana ankariary tamin'ity alina ity ny fandarana izay niarahana tamin'izy ireo a dia hiverina eto amin'ny mateve ny alatsinainy ho avy izao amin'ny folo ora maraina azo jerena manontolo ihany koa ao anatin'ny youtube mateve directa ny fandarana rehetra dia asaina ihany koa ianao izay vonina hivahiny eto amin'ny fandarana ankariary a mba hiserasera aminay a ao anatin'ny lahara tarbi izay hitanao ambany a ny afahana miserasera amin'ny fandarana dia akasitrahana feno a ny fanarahanao hatrany a ny fandarana ankariary veloma tompoko